mitoery eto aminay ry Tompo. Tsy azo atao ny azona ny fatoran'ny fahafatesana an'i Jesoa. Navoatana tamin'ny ra sarobidin'i Kristy ilay izay nakondry tsy manatsiny aman-kilema ianareo. Teo am-pamakianan'ny mofo no nahafantaran'izy ireo azy. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina, amen. Miarabantsika rehetra indray vita soan'ny paka ary mirary soantsika mandritra ny herinandro vaovao ity. Alahady fahatelo amin'ny fankalazana ny paka isika ry havana, ka ity alahady ity dia azo antsoina koa hoe alahady ny fijoroana vavolombelona. Amin'ny vaky teny voalohany boky mitantara ny asan'ny apôstôly dia manao antsoavy i masinda Piera miteny an'ireo jody sy ireo olona izay mitoetra tao Jerosalema. Izy nanao hoe, i Jesosa avy any Nazareta, lehilahy marina nankatoavin'Andriamanitra teo masonareo, na tamin'ny asa lehibe nataony izany, na tamin'ny fahagagana ary tamin'ny famantarana nampanaoviny azy, dia nofatsihanareo tamin'ny azo fijaliana sy nivonoanareo tamin'ny tanàny ratsy fanahy. Fa Andriamanitra kosa nanangana azy ho velona sy nanafaka azy tamin'ny fatora amin'ny fahafatesana. Teto Piera dia manao izay hahatonga sainan'ireto olona namono an'i Jesosa, namatsika an'i Jesosa reto, mba hibebaka hiverina amin'Andriamanitra, satria i Jesosa ilay novonoiny dia tsy nijanona hoe maty fa nitsangako velona. Ohatra ho antsika izany amin'ny fahaizana mitorony vaovao mahafaly. Toy izany koa ny vaky teny faharoa, taratasy voalohany masinda Piera apôstôly. Manamafy Piera fa ilay zanak'ondron'Andriamanitra, zanak'ondro tsy manantsiny, tsy misy kilema, dia tsy iza fa i Jesosa. Tamin'ny alalany no nahazo antsika ny finoanan'Andriamanitra izay nanangana azy ho velona sy nanome azy ny voninahitra. Noho izany dia mila makato an'i Jesosa isika, mila misaotra an'i Jesosa isika, ary mila miaina hoe mpianatr'i Jesosa marina eo amin'ny fiainana andavanandro. Fa ao amin'ny evanjely no tena mazava tsara ilay hoe fijoroana vavolombelona toy nataon'ireo mpianatra roalahy. Ny evanjelin'ny masindalioka ao amin'ny toko 5:20 andiny fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny 5:30 mitantara amintsika ny nahafantaran'ny apôstôly an'i Jesosa teo am-pamakianan'ny mofo. Tamin'ny andro voalohan'ny herinandro hozy ny soratra masina dia nisy mpianatra roalahy nankany Emaosy. Nyresaka ny zavatra izay niseho tao Jerosalema izy ireo. Teny an-dalana dia nanatona azy ireo Jesosa ka niara-dalana taminy, saingy tsy nafantatra moa izy ireo hoe i Jesosa io, satria mbola voasakana tsy hafantatra azy ny mason'izy ireo. Jesosa nanomboka nyresaka. Nampiresaka azy Jesosa hoe, fa inona zato resanareo ty an-dalana no ohatra malahelo endrikirinareo izany? Jesosa vonona manatona antsika. Jesosa matsapa ny zava-mitranga amin'ny fiainantsika, tsapantsika hoe malahelo, tsapantsika hoe faly, tsapantsika hoe ory, mijaly sy ny sisa. Mahafantatra an'izany Jesosa. Fa moa ve tsapantsika izay fisian'i Jesosa eo anilantsika izay? Moa mahay mamaly an'i Jesosa ve isika? Jereo ne ny valitenin'ilay lehilahy anankiray e, namaly izy hoe, fa ianao rery anga no vahiny eto Jerosalema tsy malala izay zavatra nitranga tao Jerosalema tato ato? Tsy fantany manko hoe Jesosa miresaka amin'io. Dia nifampiresaka tamin'izy ireo Jesosa, ary zareo koa moa samy namoaka ny tao am-pony, nitantara ny zavatra izay eniny, zavatra izay hitany, nefa fitantarana tao mbola ny fonoa hiasy tsy fatokisana tanteraka. Ka teo indrindra Jesosa no nilaza mazava tamin'izy ireo hoe, ry adala sy votsasaina ny finoana izay rehetra voalaza amin'ny mpaminany, moa tsy tokony niaritra an'izany va i Kristy mba hidirany amin'ny voninahiny? Dia nanomboka ny vaofo ny soratra masina tamin'izy ireo Jesosa, ny lalàna sy ny mpaminany. Vokatr' izany fiarahandia amin'i Jesosa izany dia nahazo hery, nahazo tsirony reto mpianatra roalahy reto. Toa natsapa hoe misy fanantenana velona izany any anatiny any, nahazo finoana. Anika feno toky, feno fanantenana. Ka rehefa akaiky ho tonga amin'le vohitra alehany izy ireo, Jesosa nanao taridalana toy hoe mbola andeha lalakafa, dia nanasa azy ho any amin'ny izy ireo. Nasain'izy ireo Jesosa hoe, mitoera ry aty aminay fa efa ho arivo izao, efa mandrorona ny andro. Dia niditra tao amin'izareo Jesosa ary niara-nijanona tao aminy.
ny ara-sakafo rehefa avy eo satria reraka ny dia. Dia teo ampisakafoanana indrindra rehefa nandray mofo ka nitsoka ary namaky ny mofo Jesoa nanolotra azy hoanina izy ireo. Teo vao nisokatra amin'ny mason'ireto mpianatra hoe ay va re Jesoa ty miaraka amin'ity, ay va re Jesoa le niaraka amin'ny teny an-dalana teny. Teo ngamba vao mety nandohitratra na koa mety tena faly, fa ny ten'Andriamanitra moa dia milaza hoe nisokatra ny sain'izy ireo nafantatra hoe Jesoa io, saingy Jesoa kosa efa tsy teo intsony. Dia inona moa fa tsy nijanona tamin'izay zareo? Nitsangana, lasa indray nitodidony verina nankany Jerosalema. Ary efa tonga tany izy dia nahitany mpianatra raika ambin'ny folo sy ny namany izay mifampitantara hoe velona tokoa tompo ary efa niseho tamin'ny Petera izy. Dia izy ireo lahakomba naninona? Lasa koa izy amba nitantara azay zavatra rehetra reny a sy hitany a sy tsapany a tamin'ny fiarahandia tamin'i Jesoa teny an-dalana. Izany hoe nandeha nitory ny vaovao mafaly a izy ireo. Ohatra ho antsika izany ry havana, eo amin'ny fiainantsika andavanandro dia irana ihany koa isika hitory vaovao mafaly, izaran'izay hafaliana azontsika tamin'ny fivavahana, izay hafaliana fahasoavana azontsika tamin'ny fampianaram-ponoana. Mila zaraina amin'ny hafa izany. Ny toriteny a dia tsy hoe mandeha ny amoron'ny arabe, tsy hoe mitondra megafona, tsy hoe mitatatata eraky ny toerana malalaka sy ny sisa eny mitory hoe Jesoa ohatra zao, Jesoa ohatra zao. Fa ny tena toriteny tsara, ny fitoriana vaovao mahafaly tsara, dia ny fiainanao manokana aloha an'ilay tenin'Andriamanitra ho tonga sakafom-panahinao, ho tonga herim-panahy anao, ka fanao miaina amin'ny mahazanak'Andriamanitra anao tokoa. Ny fitondratenanao mendrika, ny fijoronao vava olombelona amin'ny ohatra asehonao andavanandro a dia efa midika izay fa hoe misy lesona mpitainao a amin'ny manodidina anao. Alao hery ary, andaosika hitory an'i Jesoa, fa alohan'izay a andaontsika hiova, andaontsika hibebaka ary andaontsika handalina ny finoana, hamaky soratra masina, andray sakramenta, handalina katesizy mba fahatsika miorom-paka marina amin'i Jesoa. Ary asao Jesoa hitoetra ao amintsika hoe mitoera re aty aminay tompo fa efa arivo izao efa mandrorona ny andro. I Jesoa ne hitoetra ao amintsika ary sika ho vonona ndray azy amin'ny ten'Andriamanitra, amin'ny sakramenta, fa indrindra amin'ny eokaristia masina. Mirary soa ary a ary mifampivavaka dia samia tain'Andriamanitra. Omba antsika mianakavy any an'ny tompo ho tanteraka tokoa ane izany. Hitsodrana anareo ane, Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Hitantana ny diantsika ane Kristy, hisaorana ane Andriamanitra.